Miaraba tompoko lasy tompoko vavy amin'izao zoma alina izao tonga soa indray atao anatin'ny fandaharana mikolo hevitra asaina ampitiavana ianao anaraka izany hatramin'ny farany takany mahazatra dia manambahiny isika atao anatin'ny fandaharana fa mialoha izany aloha hoentina amintsika ny loha hevitra irahana midinika amin'ny ity anio ity dia ny fitsaram-bahoaka izany fa io ihany koa ny tontolon'ny famoronana asa isan'ny vaovao avokoa izany ao anatin'izao fotoana ny propagande efa madiva ifarana izao ny vahintsika ary amin'ity anio ity omentsika voninahitra ny andrembavilanitra atao amin'ny akavanako ato Ramatoa Oliva Rasantarivony reny mpianakaviana miaraba anao tonga soa eto amin'ny mikolo hevitra. Mifaly miaraba anao ihany koa Monsieur Nkatsa dia miaraba antsika rehetra ihany koa manaraka tsy tapaka ny fahitalavitra Kolo TV amin'izao alinalina izao. Akoatra azy ny vahintsika manaraka tsy vaovao atao anatin'ny fandarana fandroana izy zao no miakatra eto misokatra moa ny sehatra ary afandrehetra manao hevitra ihany koa anatin'izany Andriamatoa Bernard Ravelonjato solombavam-bahoaka teo aloha no mpikambana eo amin'ny filan-kevitra ambony ny tetezamita miaraba anao tompoko. Miaraba anao Andriamatoa Enikaza dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandarana amin'izao fotoana izao. Araka izany satria sehatra somary mahakasika ny fiainana amin'izao fotoana izao ary mahakasika ihany koa ny tanora amin'ny ankapobeny ny loha hevitra izay ho resantsika amin'ny ity anio ity dia misy ihany koa akoatra azy ireo ny tanora vahintsika mpitarika fikambanana avokoa izy ireo Andriamatoa Toby Andretsilavina fantatry ny maro eo anivon'ny conseil régional des jeunes Analamanga na ny CRJ Tanimanga miaraba anao tonga soa. Miaraba anao Enikaza dia faly miaraba ny mpijery ny Kolo TV amin'izao somariva izao. Ary farany ato amin'ny ankaviako ato akaiky ato Andriamatoa Tito Rakoto Arson filohan'ny association des jeunes managers mpandrara ihany koa araka izany miaraba anao tonga soa. Faly miaraba anao Andriamatoa Enikaza dia faly ihany koa miaraba ny mpanaraka ny mikolo hevitra rehetra amin'izao andro hariva aketo izao. Avy hatrany dia iroso isika amin'ny ady hevitra mialoha izany tahaka ny mahazatra antsika nisy ny hevitry ny olom-pirenena nangonina teny rehetra teny loha hevitra voalohany ho resantsika amin'ny ity anio ity ny tanora sy ny olona ny fanananasa izay malaza ihany koa amin'izao fotoan'ny propagande izao arahantsika avy hatrany aloha ny hevitry ny olom-pirenena mahakasika izany. Kely zany le izy teo olana tena goavana be eto amintsika eto zany le resaka hoe andeha hitady asa dia mila andoha vola. Ohatra ny hiditra hiasa mpiasa mpanjakana zany dia hoe andoha vola zany zavatra zany angambany tsy haiko za tsy tena corruption fa efa ohatra ny hoe raha manao basket ianao zany dia misy ny atao hoe écran dia misy ny obstruction sy ny tariny dia zay angamba ny obstruction obstacle be zay ho an'le jeune zany hitadiava asa poste zany ohatra ny hoe izy te hiasa amina toerana fiasana hoe mpiasa mpanjakana zay zany. Fahitako azy aloha le orinasa mandray amin'izao aloha raha ataontsika hoe raisina amin'ny orinasa lasa resaka havakavana le izy voalohany indrindra fa le tanora zany tokony ananasa ihany raha tena dinihana dia hoe lasa resaka havakavana le izy dia any ka le offre mandeha lasa mandeha ho azy fotsiny dia hoe vahaolana amin'le izy angamba hoe voalohany indrindra aloha tokony tsy hompitehana zany amin'le zavatra mitrangeto amintsika zavatra ataon'le fanjakana zavatra ataon'le manamana-pahefana sy mpanambola rehetrarehetra tsy tokony hopitehana ny aveniran'le tanora satria iny koa tena antoka tsy azahoana azy satria izao zao tsika krizy kadina daholo ny orinasa rehetrarehetra. Inona no mety hoe antony tena le izy resaka tsy fananana asa le asa mihitsy aloha tsy dia betsaka tsony zany zay ray ny faharoa ny tanora ny akabeazany tsy mahafantatra hoe inona marina le zavatra tiany atao dia lasa zay mora hitana vola no ataony fa tsy zay tena zavatra tiany dia lasa tsy dia misinvestira zany izy amin'le izy fa faly ahazo vola fotsiny dia avy eo nefa iny rehefa tapitra avy eo dia lasa tsy mahita asa tsony izy zany hitako hoe olana anankiray. Hitako hoe olana dia ohatran'ny hoe vitsy ny orinasa. inona ka olana Sosokevitra angamba dia tokony nampitomboina zany ny orinasa dia amin'izay dia mba misasa ny tanora. Zany amin'izao fa tsy dia misy afaka. Ny antony
izany orinasa zany dia toa aloha tamin'ny andro izay reo io andalany tena vonikatona zao Macron dia mbola tsisy asa aloha nefa zay nataon'ny Macron noho n'le crise politika zany le fampitehan'le Macron reny dia bobaka ny asa mikantona koa izy zao na dia misy zany tsy anasa amin'izao bobaka be zay zany aloha ny tapilana amin'le fisian'ny asa amin'izao vahaolana zany dia tsara zany aloha ilosany amin'ny fifidianana zany dia mbo mifidy dia hito amin'izay dia hoe zay ny asa zay tokony ampandrosoany zay filoha-pirenena zay zany aloha ny tat izay ny hevitry ny olo-pirenena mahakasika ny asa maromaro ny olona anantanina saika mitovitovy avokoa no nambaran'izy ireo ampy sa tsy ampy ny asa eto amintsika mifanaraka amin'ny asa misy ve ny trakefananan'ny tanora ny fahaizan'ny tanora misy ve ny asa miandry azy ireo orian'ny fianarany maro samihafa ny fanontaniana ilana valiny eo amin'izay tontolo ny asa sy ny tanora izay amin'izao vanim-potoana sarotra lalovan'ny firenena izao misy mpanao politika solombavam-bahoaka teo aloha ary mpiambana eo anivon'ny filan-kevitra amboniny teteza mita vahintsika amin'izao fotoana izao avy atany dia omenanao ngamba ny fanokafana ny ady-hevitra sarotra sa mora no mety fanarenana ny firenena amin'ny alalan'ny fanomezana asa ho an'ireo tanora antapitrisany tsy anasa amin'izao fotoana izao le izy ny aloha zany a misy ny asa zay misy ny sehatra asa na secteur d'activité a misy ny secteur porteur et entraînant zany hoe reny zany a no sehatra zay tokony no atosika boostena satria reny a no afaka mamorona asa zany hoe rehefa mivoatra izy reny a dia amin'izay fotoana zay zany izy afaka mila piasa mialatsiny amin'ny teny français zay migénérer emploi zany amin'izay créateur d'emploi ka le izy zany hoe tokony manao safidy tsika eto Madagasikara indrindra amin'izao hiditra amin'ny république fahaefatra zao rehefa mandeha ny analyse eo anatin'izay hoe iza no azo atosika mety mandehaingana kokoa dia reny zany aloha zany eo anatin'izay no hoe tsara atosika dia mba miteraka asa rehefa mandroso le izy fa ny faharoa isy amin'ny ilany dia ny hoe misy ny ohatra le hoe zone franche zany ao anaty secteur porteur ihany ao anatin'ny industrie no hoe ahoana no ahafahantsika mamerina ohatra hoe ny agora zany anatin'ny an'le izy zay zavatra zay zany no tokony anaovantsika fandalinana mba ahafahana hoe concentrena na hoe akapoka amin'ny sehatra asotry ny ahoana zay mora atosika dia iny ny hitarika n'ilay famorona asa itsy andalina zany a ny promotion na hoe fampiroboroboana ilay orinasa madinika sy salasalana zay a mety sy tokony hiteraka asa ho an'ny olona any amin'ny localité tsy le hoe voatery amin'ny tanan-dehibe tsy voatery amin'ny toerana hoe pôle de développement zany izy na pôle de croissance fa any amin'ny tanàna rehetrarehetra any izy a dia ampiroboroboana le lafin'ny iny tsy fiarina fandrarahana promotion de l'entrepreneuriat dia avy amin'ny alalan'izay zany a no mamorona asa ihany koa ahoana no afahana mampiroborobo azy a eo zany ny indrindra amin'le PMI zany PME indrindrindrindra ahoana ny sin'lay ataontsika hoe incubateur de projet d'entreprise zany hoe rafitra anankiray incubateur moa zany hoe mikotrika zany hoe io zany a manamora ny fahafahana mamorona lay entreprise kelikely arakaraka zay toerana zay misy hoe inona ny vocation économique ihany a inona ny zavatra filière zay tsara développena any amin'le toerana dia par rapport amin'izay koa ny resaka hoe manahoana ny tsena mety ho voafevy eo anatin'izay zavatra zay dia zay zany a amboko no tsara hoe isan'ny sehatra ho prioritaire na hoe atao lara-pamena zany a amin'ny aorinan'ny fifidianana izay indrindra Tito Rakotoarson mitarika fikambanana ianao a tanora mandrara ihany koa inona ny lahara-pahamehana zany amin'izao fotoana izao manoloana n'izay voalazan'ny Zokibe Bernard Velonjado zay raha amin'izay hoe sehatra ny famoronana asa izay ya misaotra anao nanome fitenenana ny tiako atongavana aloha ohatra ny somary mifanotra kely ihany zay sy monsieur Ravelonjato amin'izay zavatra zay mantsy ny anazy zany a efa tonga dia hoe fitrandrahana an'le izy no
no atao fa niatsany amin'izay va hoe inona aloha le antony natonga le tsy fisian'le asa miteny ianao zao hoe secteur d'activité na secteur porteur hoe mila boostena izy aloha ary le ibooste azy eo foana mantsy le olana satria le tanora efa mivolavolaina hoe nianatra izy dia tsy mivolavolaina moronasa mihitsy le tanora ary ny tanjo ray aman-dreny matetika tsy zay hoe hianatra mba ho lasa mpiasa-panjakana hianatra mba ho lasa tsy haiko polisy na miaramila ohatr'izay zany fa tsy ny volavolaina mihitsy hoe ianao dia hianatra ka mila mamorona asa ianao hivelomanao fa tsy hetehitra fanjakana ary zay mahatonga miverina amin'le fanontaniana inona iza le booste fanjakana eny tsy antenaina amin'izany ampiako fiteny aloha ianao analyse dia metsika sehatra ny izy eny tsy maintsy le mizara mako zany le izy misy sokajina misy ataontsika hoe segmentation anatin'ny an'le izy misy ny orinasa lehibe zay afaka manao le mibooste an'le izy fa misy ny orinasa zay kelikely na zay keo PME zay ireny zany dia boostena fanjakana dia facilitateur zay no rôle zay ho ataony facilitateur ohatra ny mametraka ny information mametraka ny aspect juridique zany lafanlalana mba hanamora an'izay le fanaovana hoe ahoana ny boostena an'lizy zany dia manao mise en relation amin'izay acteur rehetra afaka mandray anjara ao anatin'le izy fa ilay resaka hoe promotion an'le entrepreneuriat ozy ahako eo zany no misy facteur maromaro misy lafin-javatra maromaro zany satria le entrepreneuriat sahako zay zany tsy le entreprise industrie lehibe le PME kelikely ao anatin'ny an'lizy mety misy formation en ressources humaines mety misy ny facilitation amin'ny facteur de production resaka tany mety misy ny lafiny fomba azahoana n'lay resaka financement mety misy formation an'lay olona zay amorona an'lizy fa ny tena izy marina mihitsy ny teninao hoe hianatra mba ho aiza dia hianatra ho lasa mpiasa-panjakana zay mibetsaka anatin'lizy dikan'izay misy zany karazana fanabiazana zay atonga an'le olona ho lasa hoe manana sens des affaires zay zany no isan'ny anankiray any am'le fanabiazana mihitsy ary eo zany le maison des jeunes reny amikoa no tokony tsy hoe ny information zany sady ny ataontsika hoe mission andeha hoe sady centre d'information zany iny centre de documentation iny centre d'orientation iny centre d'accompagnement les jeunes iny na izy any amin'ny resaka hoe tady asa na izy resaka any amin'le hoe famoronana asa zay zany le izy mantsy ny zava-misy amin'izao fotoana zao mila famonjena zany le tanora satria be dia be miake misy hoe resaka formation fanabiazana resaka fitaizana ny olona hoe amorona orinasa ianao zao isan'ny renim-pianakaviana fa isan'ny ihany koa mitrandraka ny hoe inona no asa tena atao sy ny ohatr' zany ohatra ny ahoana ny hevitrao manoloana an'le izy ie amin'le resaka famoronana asa aloha zany tiako tsindriana marina d'une part zany hoe marina hoe ny ankizy zany amin'izao fotoana zao hoe ampianarina tsy dia mbola misy orientena loatra hoe mba hamorona asa fa manana tanjona foana aloha hoe hiasa amina na tsy miankina io na fanjakana io fa na izany na tsy zany ara za zany mahita hoe nataontsika hoe ara-panjakana io ara za zany mahita hoe mbola malalaka be le tsenan'ny asa le efa misy tokony ho hisy mihitsy zany amin'izao fotoana zao fa saingy tsy haiko am'le resaka am'le fizarazarana amin'ny budget sy ny ohatran'izany angamba mety olana kely satria raha ohatra fotsiny tsika andray ohatra zany eo amin'ny resaka hoe mpitandro filaminana ohatra lazaina foana zany ombieny hoe mbola tsy ampy ny mpitandro filaminana mihoatra amin'ny isam-ponina eto Madagasikara inona zany ny olana tsy recrutena tanora hiditra ao anatin'io resaka fitandrona filaminana io fa atao manao service militaire fotsiny le olona dia avy eo tsy rengagena zany fa averina any amin'ny fiarahamonina dia miverina chômeur tsisy asa nge iny olona iny rehefa avy eo ohatra fotsiny zany lazaina koa ombieny matetika hoe ao amin'ny hoe efa antitra daholo ny pourcentage ambonimbony ihany ny mpiasa-panjakana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia nefa zany ohatrany hoe mbola tsy lahara-pahamehana ve zany ny ampiditra an'ireo tanora zay be dia be mitady asa amin'izao fotoana izao fa
tsy haiko zany hoe inona zany le olany hoe tsy recrutena ankizy eny e amin'le resaka arabola ihany aloha zay de matetika koa zany ohatra hoe amin'le resaka raharay andray ohatra amin'le resaka mpiasam-panjakana ako de raha mandeha retraite ny olona anankiray a de izy ihany no misafidy ny olona efa andimby azy eo indray donc zany a zay rehetrarehetra mbola tsy manana fianakaviana ao anatin'ny mpiasam-panjakana zany a de efa miandry mitente chance fotsiny amin'le interview nandeha teo hoe manao tsolotra anao vao tafiditra ao indray de lasa nefany a ianao mahatonga hoe mitady asa mbola tsy manam-bola ianao e de aiza raha mivola andeha anaovanao tsolotra an'iny de nefany a ny tanora malagasy amin'izao fotoana zao efa hita ihany hoe efa mba mianatra ihany de mibetsaka zany tsy anasa rehefa avy eo. Toby Andretsalavina inkazana amin'ny fitenenana namaliko anazy voalohany aloha le teny zoky be Bernard teo hoe fa ibostena ny ireo orinasa ireo raha ho atsika eto aloha mbola tsy lahara-pahamehana zay raha ho anay tanora aloha fa ny vahaolana voalohany amin'izay a de tanora aloha tokony volavolaina amorona ho an'ny tenany hitsinjovana manodidinany de ny faharoa ihany koa raha ny sehatry ny asa eto amin'ny firenena mbola malalaka be mbola misy ataoko ame ohatra ray ohatsiny amin'ny resaka asa-panjakana maro ny mpiasam-panjakana no tokony efa hisotro ronono e fa mbola mitazona eo amin'ny postany eo ihany izy fa miandry ny zanany ny zanany mbola kely de ny tanora ihany a le tsy anasa de lasa mirenireny fotsiny zay de lasa hoe tsisy hoe maro ny tanora tsy anasa ne mbola be dia be zany a ny toerana afaka atao ahitana ametrana ny tanora sehatra ny asa amin'ny fanjakana ao konkoa ny concours reny anivon'ireny meko ohatra hoe nama zao ahafahan'ny tanora miditra mpiasam-panjakana raha hoe tanora neny ambany tanana fotsiny zao nijerena tsy ho tafiditra ena manam-pahaizana tahaka n'iny ary fa ny zanakry zareo reo ihany na le zay mpiasa efa elaela tao ihany fa mbola afaka manao ny asany no afaka manao concours reny de ny vola ihany konkoa no mbola miresaka eto tsy tafita amin'izay mihitsy ny tanora de hoe maison de jeunes tokony isy information sy accompagnement na tanora tsy izay ny tamintsika eto Madagasikara maison de jeunes fa ny maison de jeunes de juste fotsiny atao ivorian'ny mpanao politika de entina hitadiavam-bola miala tsiny ny tenany moa zay misy mpanao politika mihitsy a zay ao amin'ny fitondrana zao hoe mitatana fitondrana izy de misy maison de jeunes ohatsiny anaovan'ny propagande ohatra zay anaovan'ny zavatra maromaro fa tsisy hoe ho an'ny jeune mihitsy zany maison de jeunes reto Madagasikara na atao stockage na hitany nena inge amin'ny ety maro ny tanora afaka mba hoe fanampy de maison de jeunes tokony hoe point anankiray ionana sy fanakalozana traikefa de eo any konkoa ny tanora koa raha nana firenena milamima ny tanora tokony tafiditra anatin'ny filoha-alin-dà nefa tsy mety ho tafiditra mihitsy ny tanora raha engagement na miaramila anankiray am'izao nefa mandoa anatapitrisa fa mavita service ny tanora ray de mitsoka ao de zay mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana sy lasa mahay mitana basy ny tanora raha andeha hanao concours na miaramila zany ny tanora eto amin'ny firenena mbola andoha vola maro nefa ao zany ny sehatra anankiray afaka tena apiroboroboana tanora hoe asa voalohany sy malako ny tanora satria raha diny atsika miaramila ray na polisy ray nge mitana olona efa ho arivo na dimanjato ne tokony hoe folo na zado zay de vitsy ny mitandro filaminana nefa maro ny tanora fa tsy tafiditra mila révolution be mihitsy zany le famoronana asa na ho any amin'ny fanjakana na tsy miankina ny ohatra zao no fomba ijereko azy nijerentsika ny lafin-javatra anatin'ny ady hevitra de ny hoe ny voalohany a le tanora ndeha tady asa fa ny faharoa zay tanora mandeha nitady asa zay zany na io asa amin'ny fanjakana na io asa amin'ny privé de dikan'izay misy zany a sehatra asa sy misy orinasa na misy sampanara-panjakana afaka mamorona asa andray an'lay tanora zay zany no anankiray aloha etsy anilany a de ny hoe ahoana no ahafahana any hoe le tanora indray ndeha amorona fiarina orinasa de izy keo am'izay fotoana zay sady mahazo asa no afaka mampiditra mpiasa zay zany le zay zany ijereko alizy raha le tanora zay andeha hitady asa izy nandeha hitady asa de am'izay fotoana zay zany a
zay no natonga amin'ny teny hoe raha de tady asa izy moa nampiasa azy zay no natonga an'le hoe amin'ny sehitrinina ko mety hiteraka hoe afaka miroborobo ilay orinasa ka amin'izay fotoan'izay zany a de afaka mampiditra ampiasa satria aza atao mampivoatra azy raha hitadiny toe de eo zany misy grand projet na misy ny industrie ao anatin'la zay fa eo koa misy lafi ny orinasa kelikely de eo zany a raha hitady asa ty andeha ho any amin'ny le orinasa anatony na izy zany misy bureau de placement zay mampifandray azy na io zany a ty orinasa ty mihitsiny a no zay le nataoko hoe boostena le secteur ahoana misy programme ampanjakana am'izay lafin'izay anamora ny fampiroboroana développement le secteur porteur secteur d'activité porteuse de ao anatin'izay zany no afahana mahazo le inona tsika eo mandray miasa izy ohatra zao misy grand projet amin'inona grand projet amin'ny resaka tourisme grand projet maromaro amin'ny secteur porteur reo de tonga le investisseur manao appel amin'ny investisseur anao mba hisy investissement direct étranger tonga le investisseur sahirana le gasy satria tsy zatra an'izay eo zany le pôle l'emploi ampianarina izy eo ohatrany ahoana miasa miaraka amin'ireny ampianarina mihitsy ny kio izy a par rapport amin'ilay norme teknika zay takin'izy ireo zany hoe itsika zany rehefa mamorona ny fansakana hoe tsy eo mamorona fa hoe tonga hoe isy investisseur hiaraka eo ao anatin'lay zany tokony négocier hoe mba misy formation budget de formation ho an'le tanora malagasy indrindra le autour-le localité na tsy autour keo fa hoe indrindra autour moa zay ako zay hoe zao norme zay arahana takiny de formena am'izay lafin'izay ny anygasy ary tsika tokony ametraka anyvelany moa zany misy an'izay le pôle l'emploi ozy izy zany hoe le manam-pahaizana dia aveo miditra ao anatin'le pôle l'emploi ampianarina miasa satria zavatra hafa koa le miasa mahay tsy voatery mahay miasa de ampianarina mba hialana am'le hoe mille expérience professionnelle de 3 ans de miditra ao anatin'izay zay zany anankiray ao anatin'ny an'izy fetsy amin'ilana ozy koa de am'le PME zay ny ilana le hoe misy ao anatin'ny aménagement du terrain fanajariana ny tany ianao de ty vocation économique an'le toerana de le vocation économique an'le toerana iny iny zany no tokony karazan'ny fitrandrahana an'iny zany no tokony orinasa kely zay any am'le toerana de zay ny ilana an'le incubateur de projet ozy sy incubateur d'entreprise anamora satria le tanora sady solvable tiako resahana hoe andeha ho any amin'ny banque izy inona moa no nataony antoka inona no fahaizana mety ataony antoka fa fahaizana mbola tsy fahaizana miasa tsy fahaizana amin'ny tantana fa fahaizana fotsiny ao anatin'ny an'izy de zay zany no isany atao anatin'le incubateur d'entreprise ny incubateur de projet zay zay manao accompagnement izy ao anatin'izay misy formation zay atao mba hatonga an'le hoe kotrehana dia am'izay fotoan'izay de tena miroborobo le zavatra zay tiana atao zay zany amiko no anankiray hoe tena tokony apetraka zany meko ohatra anao hoe any amina toerana anankiray zao dia misy lycée technique no misy centre de formation professionnelle à partir ny grande mine zay vola azo raha ampitombono satria am'izao fotoan'izao raha mifahalalana de 1% amin'ny valeur en produit minier no verina ny fanjakana de raha misy ampitombono zay de misy fond un fonds de solidarité de garantie ho an'lay azony tanora zay amorona orinasa ampiasaina mba hampitombo ny solvabilité anao anatin'izay amora am'raina koa nyfahazahoana ny tany mba hatonga azy manana antoka anao azo hypotekeny iny de mampitombo koa solvabilité anao anatin'izy zay zany amiko fa lavabe moa fa eny ary ka izay indrindra manoloana kiondalana mihitsy Madagasikara am'izao fotoana izao hiandry filoham-pirenena vaovao isika hatramin'ny faran'ity taona ity moa zany raha pirenena misy am'izao fotoana izao ndao raha hoe anolotra vaolana azo sapaitana antsika hoe zahantsika ho fitinina satria manapetra ihany ny fotoana atongotsika atao amin'Ramatoa Oliva Rasantarivony manoloana candidat filoham-pirenena ray ianao inona ny tena andrasanao zany inona ny vaolana azo sapaitana ny heverinao fa ahomby amin'ny hoe famoronana asa fanomezana sehatra ny tanora eto amintsika ie
voalohany indrindra efa niteneniko teo ihany le izy atsaraina zany ampitomboina zany ny budget atokana ho an'izay famoronana asa zay indrindraindrindra mba tsinjaraina tsara zany le izy ohatra zany ohatra hoe mba ministera mba somary ahena ny ohatra ny any amin'ny député sy ny loolona sénateur sy ny rehetrarehetra mba ezana zany fitipitinina zany a hoe mba atao zany zay avitsivitsy an'le olona mba hapisy ny ambombola andehany amin'ny ho an'ny tanora indray zany no tena hoe andefasana an'le vola. Dia ohatra kosa hoe amin'le resaka hoe matetika ny olona anankiray eto amintsika eto mitazona poste be dia be. Ohatra zany hoe sady ao ministeran'izao izy nefa mbola PDG ana zavatra anankiray ohatr'izao genre zavatra zany zany fahaizana mitsinjara n'le asa zany sy fanomezana fatokisana ho an'ny tanora manoloana n'le asa tokony ho atao satria ny asa zany tena hita mihitsy hoe mbola betsaka ny asa azo idiran'ny tanora fa le tsy fitsinjovana mihitsy an'ireo tanora ireo zany tena olana fa concentrena amin'ny olona vitsivitsy zany le loharanom-bola. Tobe Andratsilavina Serge Tanoaka. Ny anahy zany zavatra tiako tsindrina voalohany amin'ny tontolon'ny asa mpanjakana zany raha eo hoe manoloana amin'ny filovavao ny tenanay avahana misy aloha ny tsy pariparitsy ny vary amin'ny tontolon'ny asa mpanjakana le hoe ny olona efa tokony andeha hisotro ronono tokony efa ho alefa amin'izay dia mba tanoran'izay ny solony eo fa le tanora amin'izao manko efa manana traika efa afaka manateraka ny asa mpanjakana mihitsy. Dia ny faharoa eo amin'ny lafin'ny reto atao amin'ny androm-panjakana sy ministera tokony ahena daholo angamba ny vola misy eo ampelantanany fa amin'ny tontolo ministeran'ny tanora zany mba ho ampitomboina ny toe-bolany zareo mba hikarakaraina samolavolana ny tanora satria manko ny tanora amin'izao tsy ampy éducation civique maromaro ny tsy ampy aminy dia tokony ho avoazina daholo. Dia ny vahaolana mba hangatahan'ny tanora amin'izao aloha tsy atao ntsony hoe ministeran'ny tanora sy ny alavoly fa variana amin'ny alavoly ny ankizy fa mba ho vaitsika indray tanora ministeran'ny tanora sy ny asa ohatra na hoe ministeran'ny tanora sy ny fampianarana ohatrohatr'izay dia mba aokony koa mampivelatra ny toe-tsaina tanora izay. Tito Torson Mpandrara. Ny hitako vahaolana aloha dia za zany ohatrany hoe tsy tehetehitra fanjakana mihitsy satria voafetra raha nisy fotoana arany ny bailleur de fonds antsika nametra mihitsy hoe tsy azo atao ny mirecruter mpiasa vaovao. Anisan'izany ohatra ny fampidirana ny informatisena daholo dia likidena daholo ny mpiasa rehefa ny informatisena asa vitan'olona 20 lasa nataon'olona ray. Dia tsy tehetehitra fanjakana zany fa ny anahy hoe amin'ny alalan'ny heriko mahatanora any tiako haingana hoe ajanony aloha raha raisitsika ohatra ny orinasa rehetra efa mandeha eto Madagasikara misy orinasa ny mandeha nefa tsy mihitatra raisitsika ohatra ny ataontsika hoe savonnerie tropicale tsisy tsy mahita azy tsika hoe menimenina fa raha ajanontsika angamba ny importation sauvage mety mahavita savonnerie tropicale ray izy hoaniny any amin'ny faritry Dego ohatra na hoany amin'ny faritry ny tsy haiko Fianaratsoa ohatra zany. Zay aloha ny ray. Faharoa manarakarak'izay te hisarika ny sain'ny tanora foana zany hoe tsy eto andrenivohitra ny tena misy ny asa satria ny akamaroan'ny tanora dia mandao tanindrazana miakatra eto an-tanan-dehibe mamonjy renivohitra zany hitady asa dia zany efa tenanao hoe tsy eto no misy ny asa fa ny asa dia miainga amin'ny tenin'ny Zouk Bernard teo hoe misy incubation na projet raisitsika zany ohatra misy tsy haiko ohatra mpamboly mananasy ny any amin'ny faritra reo ohatra ahoana ny atao andinana n'ity mananasy ity ho lasa confiture zany hoe le toe-tsaina amin'ny mahatanorana mihitsy zany mila kolokoloina mba hanana culture d'entreprise ve ny filaza tsy haiko amin'ny teny gasy izay ny mila kolokoloina fa tsy hoe hiainga any Miarinarivo andeha hitady asa eto Tananarivo dia ny asa hitako dia mivarotra gazety zavatra amiko zany zavatra tsy lozika mihitsy fa hoe jerena mihitsy aloha le faritra tsirairay hoe inona ny zavatra azo trandrana ato amin'ity faritra itoerako ity dia miezaka se documenter amin'iny zavatra iny
dia ny fanjakana moa aloha tsy haiko raha manampy na tsy manampy fa betsaka ny tenen'ny Zoky Bernard fa tsy manatanteraka ny fanjakana zay dia apetrako mahitsy hoe tsika mamarana raha ilaza fotsiny tsika hoe tsy manany tsika banque de données na iray aza raha hoe zao any te hanao zavatra anankiray miainga avany amin'izany hoe mananasy zany raha hiteny aminao firy taona isa-taona moa zany mananasy mivoaka ao a dia lasa inona daholo tsy misy zany ndasinge nikaza le teny monsieur teo inge ianao zany miteny hoe tsy te hiankina fanjakana ozy izy ianao raha aminakana zavatra vitsivitsy dia mety hoe marina zany fa nanome ohatra fotsiny ianao zao teo ohatra hoe any ambanivohitra ny tena misy ny asa tsika malagasy zany a tsika zany efa miaina n'le zavatra misy amin'izao aloha zay tsika vao hoe projet avenir zany ho an'ny zazany arina mbola ho tezainy izy hoe mila manana zay esprit ana culture na zay hoe famoronana asa fa nefa misy amin'izao fotoana zao aloha efa misy tanora tsy anasy ireo dia ahoana dia nefa na tiatsika zany na tsy tiatsika fanjakana premier responsabilité amin'ireo olona ireo ka mafanjakana fanjakana inge dia ireo olona ho amin'ny ao raso aloha noizako an'izay a farany angamameranantsika anazy ny kandidaty koa nge amin'izao fotoa zao mihiry amorona isa 10 alina amorona isa ray etsy a amorona isa zao ka tsy ny fanjakana tokoa ve ny tompona andraikitra amin'izany sa le orinasa mila ampina finipitintsika farany anazy za aloha mamelanao tia somary ijery foana le hoe hitady asa sy mamorona asa ny anankiray zany a manao proposition zay amin'ny président azo mananina an'izay koa tokony anantsika ohatra nivona draine n'office de carrière et d'orientation na service de carrière et d'orientation zany hoe io no manao analyse ny fandalinana ny tsenany asa analyse du marché de l'emploi dia na le hianatra ary le ray aman-dreny sy le tanora dia ny hoe zay investissement be igny a dia ny hoe arioaria manahoana mety saturé ve sy saturé any manko ny tsy fantatsika dikan'izay a le filière zay ho arahako arakaraka ny fahaizako a dia mety atako asa aloha ary abadika ary zay aloha ny zavatra anankiray tokony natao ny faharoa zany a ao anatin'izay mitady asa zay any indrindra amin'ny asa-panjakana dia tokony isy mise en confiance zatsy anao assainissement anatin'le izy fa mise en confiance any tanora sy ny ray aman-dreny par rapport amin'ilay hoe fanaovana le concours mba hoe rehefa mba mahay izy a dia manatena fa hotafita ao anatin'izay amin'izay zay zany anankiray faharoa ny fahatelo a dia ny politique de relève ny politique de relève zany a tokony apetraka tsara ao anatin'ny gestion ny ressources humaines zany dia tokony ametraka ny politique de relève tsika zay koa tokony ataon'le fanjakana ao anatin'le izy fa ny hoe ampitombo asa onivony an'ny fanjakana itsika amin'ny situationtsika izao ny conditionnalité zay apetraky ny bailleur de fonds rehefa aveo rehefa everina ny fiarah-miasa dia tokony tsy andrevy ihany tokony tsy anonofy ihany ao anatin'izay fa tsy maintsy mafimafy ny hoe teraka asa be dehibe dikan'izay araky ndrasan'ny namana zandry atsy a dia le aty amin'le famoronana asa aty amin'ny privé a io moteur de développement io no créateur ny richesse zany hoe mamorona ny arena dia ahoana no anapiny fanjakana ao anatin'izay mba hatonga azy miroborobo dia rehefa miroborobony izy dia afaka mampiditra ampiasa zay le fipetraky lizy fa ao anatin'ny falabiazana zany a ao anatin'ny institution civique andaniny le culture d'entreprise nresahany teo ary lizy ary tokony hoe ao anatin'ny radio sy ny anina rehetrrehetra tokony apetraka le success story ina ny dikan'izay iza ny olona tafita nanahoana nafahany olona tafita mba miteraka ampopo amin'le tanora miteraka ampopo amin'le sy miteraka an'izay hoe inona ny zavatra mety azo natonga le olona nandeha dia inona ny fomba fiasany ary ny farany a ilay accès aux informations le fahafahanao mahazo an'ilay vaovao sy ny hoe anjaran'ny fanjakana zany mamme koa azony atao zay fa anjaran'le olona koa no mitady fa le base de données nresany dia tena mitombony base de données économique na ny vocation any amin'le faritra na indrindrindrindra hoe raha ohatra anao sehatrasa ohatr'izao tiany anaovana fiarina misy lalam-piarina misy filiera dia ahoana nanampiana azy ao anatin'ny fahafahany mitrandraka n'le lalam-piarina iny na ny réussite tamin'ny lalam-piarina hafa zany zany a tokony ataony ny fanjakana dia amin'izay fotoan'izay
mety miroborobo ilay entreprenariat zany am'zay tompoko lasy tompoko vavy mbola be dehibe ny te ilaza hevitra be dehibe ny hevitra mbola azo ambara manapetra ihany fotoanantsika aloha hevitra voalohany zay nyresahana ny mahakasika ny famoronana asa sy ny sisa natenaina fa nahafana ihany koa niteraka ady hevitra ahafana mifampitaiza mifampikolo araka ny tanjona atao anatin'ny fandarina mikolo hevitra ny hevitra rehetra ny poitra tamin'ity ariva ity mahakasika an'izay tontolo ny asa izay rehefa aveo indray ny fotoanantsika manaraka amin'ny loha hevitra manaraka. Ady hevitra be teo nandritra ny tapany voalohany tamin'ny fandarana mikolo hevitra ny hoe ahoana ny anjara andraikitry ny fanjakana ao anatin'izay hoe famoronana asa izay sy ny famoronana orinasa ihany koa fa isan'ny resa be ihany koa ny hoe fa anakaiza ny fanjakana no enoheran'ny tanàna ny fitsaram-bahoaka teto Antananarivo hatrany amin'ny faritra ary ny farany teo nalaza ny tany Nosy be izay nandoran'ny olona moa zany olona anankitelo vahiny roa ary malagasy ny iray raha ny vaovao avy any an-toerana ifeny fitsarana andraraha amin'izao fotoana izao raha tsika avy hatrany aloha ny hevitry ny olom-pirenena mahakasika n'ity zava-mitranga ankehitriny ity. Fitsaram-bahoaka ny matetika ilay olona ihany mahatonga an'le izy raha hoe efa tsy tokony atao nefa mbola ataonao dia izay no antony matezitra an'le olona ny ankabeazan'ny olona efa miteny ohatra hoe misy lalàna hoe tsy mety ohatra mangalatra nefa ianao mbola mangalatra nefa efa mety matezitra olona zavatra ohatra zay dia izay mahatonga an'le olona nao an'le fitsaram-bahoaka hoe aloara raisina le andraikitra zany eritreretin'le olona hoe mba afay an'le olona nefa ny amin'ny lafiny iray ny sarotra ihany zany hoe mamono olona zany aloha. Fitsaram-bahoaka zany raha fahitako azy tsy mahatokony mpitandro filaminana intsony ny olona dia lasa manao justice ho an'ny tenany zany izy amiko ilay izy tsy vahaolana satria ny fitsaram-bahoaka matetika resaka tsaotsao fotsiny dia na misy groupen'olona fotsiny azy zany ao te hamono olona anankiray dia lasa matimaty foana amin'ny tsisy dikany ilay olona dia amiko zany tsy vahaolana ilay izy. Ohatrany hoe misy mampety azy zany ilay fitsaram-bahoaka ohatra hoe ilay olona manolana dia ilay mamono ireny dia mendrika anazy satony dia tsara ny vahoaka satria raha manana fianakaviana ambonimbony izy na ohatr'izany dia mivoaka ho azy izy dia manao foana avy eo. Takrizy amin'ny hitanareo ilay adiny fiainana mba tsy dia misy vola ny olona dia anao koa mbola anao tsy fanao ihany zany ohatsy ilay manolana sy ilay mamono ireny zany tsy mety dia normal zany raha ilay olona amin'izao zany manao an'ilay fitsaram-bahoaka satria izy efa krizy amin'ilay tsisy vola ny anina mandeha any ny ady politika etsy ambany mbola jereo amin'izao fa nefa raha ny tena zavatra amin'ny lafiny indray zany tokony tsy dia azo atao ihany koa nefa ilay fitsaram-bahoaka hoe raha zavatra ohatra tsy dia tia misy dikany fa raha ohatra misy tena fotony zany ilay fitsaram-bahoaka dia azo atao ampiarina ihany. Mahatonga ny olona manao an'ireny zany dia izao hoe misy manao ratsy foana nefa rehefa tonga ny fitsarana ilay izy dia ohatrany hoe fotsitra foana ohatrany efa sorena zany ny olona dia eo manao an'ireny izay ny fahitako anazy. Amin'ny lafiny anankiray vahaolana ihany nefa amin'ny lafiny anankiray ohatrany tsy dia vahaolana loatra satria ilay fitsarana zany manameloka an'ilay izy dia izay ny tsy anina amin'ilay izy. Zareo tany iny zavatra iny mba misy oatra fisohony zavatra oatra ireny zany dia tsy maintsy izay ny diny an'zareo fa atao foroniny. Aminao vahaolana ve izy ireny manoloana ny hoe olana ara-piarahamonina mihitsy dia vahaolana ve ilay hoe manao fitsaram-bahoaka? Tsy vahaolana fa samy tsika samy malagasy tokony halala tsara aloha tany misy fanjakana ny ty tany ty. Zay ny hevitry ny olom-pirenena voatonontonona ndray koa ny fanjakana ao anatin'izay mpikambana amin'ny filakevitra amboniny teteza mihita Bernard Velonjato fa nakaiza ny fanjakana nakaiza ny fitsarana no manao fitsarana ny vahoaka. No hoe nakaiza angamba ny fanjakana io ihany le fitsarana io ihany fa ny tiana petraka anatin'le izy dia ny hoe misy ilay hoe ohatra misy vakitrano na misy alatromby zay miverimberina dia misy fahatezeran'le olona ao anatin'izay hoe tena ohatrany nasositra anay le izy tena nampijalanay dia tonga dia avy dia efa vonoana zay zany anankiray. Fa ny faharoa misy koa ilay tsy fantatry ny olona mety mihevitra izy hoe mety misy kolokolo satria misy alefa deferena mandeha mankany amin'ny fitsarana ohatra dia lasa mbola voaka le olona iny na tsy niveriny fa ilay sazy mena azy mety tsy nahafapo azy satria izy tsy mijery an'izay hoe zao no anaty code pénal fa
ny heveriny no heveriny hoe tokony tanterahana. De amin'izay fotoan'izay zany lasa tsy matoky izy an'ilay rafi-pitsarana, araka lazainy teo koa tsy matoky izy an'ilay hoe rafitra ny mpitandro filaminana, dia farany zany de lasa izy ny tonga de fa manao an'ilay zavatra. Io zany ny anankiray koa, misy le olona zay mialatsiny ao anatin'le fiteny tanora mandrangitra, manaitra misy incitation, de lasa intsy io zany io phénomène de foule, zany hoe olona ao anaty anao tampotampoka ao, aorinan'izay zay izy vao tonga sainy. Ka reny zavatra reny zany no ilaina fanabeazana anatin'le izy, indrindra le fampahafantarany olona hoe rehefa mandeha makany amin'ny rehefa déférenana amin'ny parquet iny tsy voatery tsy maintsy mandady dépôt foana le olona, fa misy ny fomba ijeren'rareo azy ihany, de mety hoe tsy ampy le vesatra, tsy ampy le charge, de voaka avao de ny famohanany iny avy eo tsy midika mihitsy ny hoe nisy kolokolo tao. Zay zany nisy aneo anatin'le izy ka mila fanabeazana tokony tohizana reny le hoe fandaharana mahakasika ny didy amandalana reny, mba ahafahan'ny olona koa mahazo an'le izy ary tokony hiezaka koa anatin'ny mpitandro filaminana satria rehefa hoe maromaro le ataka main armé ohatra, rehefa maromaro le misy zavatra infraction ohatran'ireny, de jereny nefa zany to tsy efficace na hoe azo ary le olona dia mbola misy manao foana, de na miezaka be le mpitandro filaminana mbola misy ihany le zavatra, de farany de ozy de alao de ataonay mihitsy le fitsarana am'izay fotoan'izay satria to rano antondraka ny lamosiny gisa fotsiny le izy fa to manao ihany drala. Ny anankiray aty amin'ny ilany moa zany de ny hoe ahoana no ahafahana mamorona asa ohatran'le sahatsika tao mba tsy tonga any amin'ny hoe lasa asan'ny olona hafa ndray koa ity mangalatra na ka eo mihitsy mantsy le izy satria raha ny zava-misy zany am'izao fotoana izao hatreny amin'ny toerana tsy ampoizina hoe isy an'izany fitsarama ohatra ny eny Ambohipo ohatra, eny Ambohipo nge betsaka eny mpianatra ny université, fa raha misy mpangalatra tratra eny de doran'ny olona zany le izy. Tato anatin'ny 5 taona farany izy io tena niverimberina le fitsaram-bahoaka Tobiandry Atsilavina. Inona zany ny tena hoe zavatra tokony atao manoloana azy ireny? Ny zavatra tokony atao manoloana an'izy ireny zany aloha de eo amin'ny lafiny hoe famerana fitokisan'ny mpitandro filaminana amin'ny vahoaka, satria lasa tsy matoky mpitandro filaminana intsony ny vahoaka eny fotony, satria reo dahalo manafy an-tanana ireo eny akamaroany manao fanaminana mpitandro filaminana de eo fa zadaikatra ny sainy hoe iza zany natokisana to mpitandro filaminana indray ty no mandromaka ny arenanay, tsy aloha ve tonga de vonoina fa zay no lasa miaro ny tenanay, izay lasa miaro ny tena sisy de konkoa ny fiainana koa lasa crise, de efa le kely efa sokirim-potra hoe efa niatsembohany efa sy ny ainy efa natotony tanteraka tao nazahoany an'le omby anankiray mbola lasa sokirina ihany, mbola angalarin'le olona ihany de tsy zakany indrindra de lasa mitrotra ny atezerany. De eo zany ny tokony anorona an'le hoe tsy ampy mihitsy eto amin'ny firenena aloha ny resaka hoe fanabeazam-bo, de tokony kolokoloina amin'izay mihitsy aloha ny vahoaka hoe nitazainantsika nanomboka tamin'ny fahagola hoe tsy manala ain'olona sady fahotana, fa tokony hoe aperaka manam-pahefana le olona rehefa tratra. Ny zava-misy mantsy am'izao fotoana zao na tiana ihany koa na tsy tiana ao anatin'ny tontolo mpiarahamonina de hoe ny olona zany fanontaniana apetraky ny olona de hoe lindra lasa lindra avy any gasy, fa eo ihany koa ny hoe fahalemen'ny fanjakany reny na tiana na tsy tiana, satria raha vao mamono olona ny olona de hoe tsisy mifanjakany eto. Ny hoe lindralo za tsy de tena hoe manaiky an'izay gasy zany tsy de tena hoe mbola lindra, fa mifahitako azy zany le stress zany efa be de be, efa tena tsy zakan'ny olona tsony le zavatra mitrango eo amin'ny fiainany de raha vao misy zavatra hitany hoe tena hoe anotonany an'le stress manontolo zany de ao zany no ampiarany an'izy manontolo. Raha raisintsika ka précis zao ohatra nge iny ka nanosy be iny, raha ohatra nge iny ka hoe tena nisy marina raha hoe tena nataon'le vahiny zany reny acte reny kosa ohatra de efa
hoe le gasy zany efa be deaibe nefa hoe surtout ny lehilahy gasy satria reny aloha le nanao fitsaram-bahoaka reny ny akamarony a tsy de nisy vehivavy angampo teo fa lehilahy ny tena akamarony le teo ny tanora gasy lahy zany efa be deaibe tsy tian'le vahiny am'le resaka hoe fanaovany vahiny tovovavy malagasy zany de nefa rehefa aveo zany mbola misy exploitation ana zavatra ohatran'ireny zany ohatra raha raisiko hoe marina le zava-nisy hoa fa za tsy miteny hoe tena nisy ve iny sa tsy nisy de normal be zany hoe tonga de saina zany le olona hoe aina solo ny aina hoe maty renay a de tsy maintsy maty koa ty fa raha ohatra ka hoe zavatra tsy tody tamin'ireny zany iny raha ohatra ka tsy resaka aina ny fieritreretako anazy raha hoe nangalatra fotsiny hoe vahiny sotra zany sura fa tsy lin-draha loatra zany le gasy titorako torson ny any fahitako an'le fitsaram-bahoaka de tsotra misy ohatrany hoe mizana-tsindrinila ihany le izy voalohany aloha zany efa voalaza teo le hoe tsy mametraka tsy mahatoky ny fitsarana ntsony ny asa fitsarana aloha zany voaviravira raha ilaza ohatra ray aminao zao a misy dalo zay fe intelo ny deferena any amina toerana anankiray ho tsaraina de mivoaka foana de intelo tafavoaka de le mpitandro filamina mihitsy manao croiser les bras izy zay ray ny basy raha mipoaka de PVB no ataondry zalahany de tsy rara iny mamy ny olona rehefa aveo a mamono automatique izy aloha fiainana nefa efa sarotra zay ny anankiray faharoa manarakarak'izay ny anankiray koa de ty le miverina amin'ny teniko hoe mizana-tsindrinila satria zao am'izao fotoana zao a efa mahafantatritsika hoe tsy ampy ny mpitandro filaminana rehefa tsy ampy zany mpitandro filaminana dia zay zany be deaibe ny vahoaka de ao anatin'io be deaibe ny vahoaka io a misy olona anankiray manam-bola raisiko ohatra hoe ianao manam-bola de maka mpitandro filaminana manokana ianao hiaro anao am'izay fotoana zay zany ianao tsy ho voakitikitika mihitsy fa izaza eo akaikinao na manodidididina lavidavitra anao a izy mpikitika de eo am'izay le hoe bon ny tsy manam-bola zany tsy mba misy mpiaro fa raha irany zany tsy maintsy vonoina ho faty le olona de samy ala de mba mihena mpanao ratsy fa ny manam-bola misy mpiaro tsy miresaka hoe président de république reny efa manana ny droit ny daholo fa raisiko fotra hoe zaho opérateur tsotra manam-bola de miangase gendarme roapolo lahy mahita an'izany tsika am'izao fotoana zao miangase gendarme roapolo lahy na miaramila 5 lahy miaro ahy de mba aiza ary le tsy manany inona ny andrasana amin'ny filoham-pirenena ametrahana an'le filaminana fa ny zava-misy aloha zany efa hita foany reny hoe verimberina ny fitsaram-bahoaka tato anatin'ny taona vitsivitsy farany le izy aloha zany ny tena izy a nisy fitondonkanany le fahefany le fanjakana amin'ny te français dégradation de l'autorité de l'état tao anatin'le crise ary zay be deaibe koa le zavatra raha tato anatin'ny efa taona ndresahako be deaibe koa le zavatra mitranga satria ny fitandrona filaminana ao anatina période de crise tsy mitovy amin'ny fitandrona filaminana amina période normale satria ao anatina période de crise ianao zany a varina koa le mpitandro filaminana am'le resaka crise mety misy manifestation na zavatra mitranga dikan'izay a tsy ampy ny fahafahany manenika indrindrindrindra couverture zany indrindrindrindra ny fahafahany manara-maso an'ilay fametrahana le filaminana zay dikan'izay a tsy ny ataon'ny fanjakana ho zany voalohany de ny hoe mamerina ny fahefany mamerina ny fomba maromaro zany ny anan'le izy hoe le mamerina ny fahefany anjara ny manao an'izay a ananany olona fitokisana aminy zay zany no anatin'le izy de zay rafitra rehetra misy ao na fitsarana na fitandrona filaminana na ny gouvernementa dia ho ananany olona fitokisana avy amin'ny alalan'izay tsy hitovy mihitsy zao rehefa vita ny fifidianana dia tsy maintsy iova satria misy fanjakana eo a zay a tsy hoe occupena hoe varina amina zavatra mety isy manifestation ana be deaibe fa ny faharoa tokony ataony ao anatin'le izy kio de ao anatina fanabeazana tanao ny fiatraikan'lay hoe misy vidéo de proximité zay manao hoe action commando action ana rehetrarehetra de lasa ohatrany hoe tsy ino no hitan'le akizy ino no hitan'le tanora indrindra raha tanora nandeha
araka lazainy zandralatasy hoe le tanora io a dia nanao service militaire de zay zavatra e no ainy tsy siasy izy avy eo lazaina fa hoe mahazo tany mahazo itrandrana tsy nisy de ampiasainy le zavatra ainy de zay zavatra zay koa zany a tokony hojerena koa hoe reny olona avy nanao service militaire ahoana no anampiana azy ao anatin'ny réinsertion professionnelle sociale mba tsy lasa voatereny zava-misy ampiasa ny zavatra ny anarany zay nampianarany ny fanjakana azy zay koa zany anankiray ka le izy koa zany o zay ako a tokony apetraka amin'ny olona hoe inona moa no anjaran'ny tribonaly anjaran'ny tribonaly no mandraikitra amin'ny mitsara aty amin'ny voalohany hoe tena mipetraka amin'ilay hoe tokony nampidirina ponjona sy tokony nampidirina ponja zay zany no anina anankiray fa za ohatra misy zavatra tiako ananina koa tsy voateran'ny fanjakana le izy fa ny tena problemtsika zao a rehefa mandeha ny gazety na ny anao manjery na presse écrite zany de le fait divers ohatrzay lasa tena voalohany zany tsy le hoe inona le mba hoe success story le hoe nisy olona tafita de ahoana natafita azy fa le fait divers reny nefa rany a ohatra ny lasa matraka azy hoe to zany reny lamody zay ko zany ao anatin'ny zavatra tokony atao de anjara fanjakana zany mijery miaraka amin'ny mpanao gazety ao anatin'izay hoe commercial moa iny de atao ny an'ny commercial fa hoe ahoana no fomba anaovana l'éducation indrindra ala unina foana matetika ilany zavatra reny de fa zay zavatra zay zany tena hoe tsara raha mijery mba tsy ahatonga ny hoe lasa miincité an'le olona hahiditra am'izay zavatra zay misy odinianay mpanao gazety zay fa za ndray te hiteny hoe sao de ny any ambilan'ny olona kosa no tsy ampy de tsy maintsy mitady ny hevitra rehetra ahafahana mamenao n'izay bangy zay a de lasa mangalatra de rehefa mangalatra indray ho an'izay mahitahita de avoaka ny fitsarana satria misy kolikoly ao ka sao de ny sosialym-bahoaka sy le hoe mpitsarana magistrat manao kolikoly kosa ny tokony mba ho atao alainina indray fa zany nge ohatrany tsy de eno e Oliva ie tsy de eno satria eto amintsika le censure tena mbola mamey be ny mpanao gazety ka anao ve raha ohatra ka andeha hamoaka nao manokana fotsiny zao mpanao gazety Nkajaka sanao ve ny andeha hamoaka hoe nahita mpitsara anankiray ianao ka nanao kolikoly de avo eo nge iny nahitanao nytoyany eto amintsika zany mbola tsisy hoe mbola tsy de voary zany mpanao gazety am'izay zavatra zay fa raha ohatra ka hoe voary izy a be de be nge ny olona manana olazainy raha zavatra ohatra zany fa le fiarovana ho an'izay olona mamoaka zavatra marina zay mihitsy mbola tsy ampy de marina mihitsy le teninao teo hoe mifampiankina daholo zany e ny sosialym-bahoaka ny insécurité sy ny rehetrarehetra iny le niteneniko teo hoe stress ho mahatonga an'io efa stressé am'le fiainany andavanandro izy a mbola asianao zavatra mahasorena azy le bebe kokoa indray zany eo masiny eo de enao tonga de asina ianao zay le mahatonga ny olona zany lasa tsy andalo etape tsony izy zany hoe tokony aterina rity na ohatr'izao tonga de vahavitany eo anatin'le izy de ny hoe ahoana no ahafahana mampivoatra an'lay lafin'ny toe-karena iny no afaka mamatsy vola le lafin'ny sosialy zay zany ny tena zay mihitsy saika mantaniko ny titorako toarson teo ho anareo mpandrara zao misy fiatraikany amin'ny asanareo ihany koa reny resaka hoe fitsaram-bahoaka reny satria na ny mpiara-miasa na ny sisa tsy matahotra ve ny vahiny sy ny sisa inona ny tena hoe vahaolana tena mba azo tonga de raisina hoe zao zany ny atao fa reny ny zava-misy ny vahaolana ho raisina angamba raha takana manokana aloha zany a de hoe le sary apetraka ny fanjakana mihitsy ny tokony mila matotra ao anatin'le izy a mba ho tandalana mihitsy le vahoaka zany satria raha ndray ohatra aminao zao hoe tsika ne nahita tsara teo beoririka tao anatinatin'ireny krizy ireny ny sinoana monogasy ny tsao mandeha za tsy nahita sady tsy malala ny tsao nandeha tam'ireny de hoe sary indray mandeha navoakanareo mpanao gazety iny fa ho tsarainy eny anosy le sinoa fa ny tsao mandeha zany de hoe nalefanao de tsokosoko any amin'le sinoa de zay le taoko hoe le sary apetraky ny fanjakana mihitsy a ny tokony sary hitondra le vahoaka ho any amin'ny fitoniana sy ho any amin'ny fatokisana ka normal raha nitrangy reny zavatra reny tany anosy be satria frantsay indray ty zavatra
tsika ane tsisy tsy malala fa mamimamy am'izany frantsay zany ny olona am'izao hoe nefa tsika miladilady amin'ny frantsay ihany normal ny olona raha manao ny ataony ny vahaolana zany de hoe le fanjakana mihitsy mila matanjaka hoe mila matanjaka ara-potokevitra hoe ahoana ny fomba hitondrako ny olona ho any amin'ny fitoniana tanteraka mihitsy de mifitsaka reo olona reo fa zao lasa ohatrany hoe ny olona indray no mibaiko fanjakana mihitsy ane ny olona matoa mamono olo zany ambadika zay zany de misy teny mihitsy hoe aleo ataonay amin'ny fanaovana azy rehefa tsy handray andraikitra anareo de iny ny zavatra nyseho ty antany ny toby andretsalavina hoe ohatrany ahoana zava-misy nareo vezivezy any ambanivohitra eny eo nivon'ny filakevitry ny tanora eto amin'ny faritra Analamanga ny atao hoe ny fotom-pisainan'ny olona eny ambanivohitra eny zany manoloana an'izay rehetra voaresakitsika izay manodidina le fitsaram-bahoaka le manodidina le fitsaram-bahoaka ny nivon'ny ambanivohitra ny any ambanivohitra tsy mahatoky fanjakana tsony satria zao ny ilazainy zareo any hoe ny ao amin'ny fanjakana koa misy dalo ara-kolokolo dia izay no mahatonga an'zareo lasa tafiditra ao anatin'le hoe fitsaram-bahoaka satria raha misy toerana anakireo tsy hotononiko zay efa nihitanay ary zay neta fitsaram-bahoaka tao nentina inrotany amin'ny zandary le dalo nangalatra omby fa herinandro après an'iny le olona de tavavoaka foana de miverina foana le olona de le olona io tratrio ary mamoaka vava hoe eto any any zay fa tsy mahatavoaka any fa oringana tsiraray nareo de lasa hoe le olona marina ny teny razoko vavitatsy hoe stressé le olona de lasa manomboka mitrotra am'izay de tsy hitantsony zay ataony hoe tsy mahatoky fanjakana izahay de lasa mandrobaka hoe veloha anaovanay anazy am'izay de mivahaolona hitanay amin'io zany aloha zay mpitondra vaovao avy eo tokony amerina fitokisana amin'ny vahoaka aloha eo amin'ny lafin'ny tontolo rehetrarehetra de eo amin'le resaka hoe censurana zavatra ireny tokony avoaka am'izay le mbola mpitondra hoe tratra manao kolokolo sy zavatra rehetra iza le olona zay de mba mahatoky ny vahoaka am'izay mora sa ho sarotra izay hoe vahaolana rehetrarehetra netiny fampiarana an'izay am'izao zava-misy sy contexte misy eto amin'ny firenena zao sarotra ny teny hoe mora na sarotra fa ny tokony apetraka izay fanjakana izy zay gouvernemanta sy mpitondra zay ho avy eo dia mampiseho ny fahavinonany iroso am'izay hoe fampiarana an'izay sosokevitra na vahaolana zay na ny hitany findrindra zay arosony olona ao anatin'izay hoe inona anao aza-piarina inona manaraka ny lalàna ao anatin'izy ka misy manampahaizana maro anatin'ny mpitandro filaminana sy ny tompona ndraikitra ao anatin'le gouvernemanta le ministera rehetra voakasika zay zany de tokony ametraka ny ataontsika hoe karazana fenitra ahafahan'ny olona mitsara hoe raha misy ny zavatra mitrango ohatr' zao de zao ane tokony anjara ndraikitra de hitsaran'ny olona koa de le visibilité le fahitan'ny olona n'le hoe zavatra ataony zay ko zany ny tena tokony avoaka koa hitsaran'ny olona hoe miroso mandeha makany am'le fametrahana fahefan'ny fanjakana miroso mandeha makany am'le hoe fampiarana an'lay vahaolana hoe misy vahaolana tena ampiaranareo zay ko zany ao anatin'ny serasera koa zany izy tena tokony hiezaka mafy zany ary tokony anampaizy ao anatin'zay ny mpanao gazety sy ny mpampianatra anatin'ny fanabeazana ka zay hiakatra eo zany tokony manana programme matanjaka ary maresy lahatra ny olona eo amin'ny hoe zao ny fomba ametrahana le fitandrona ny fandripahalemana sy ny fomba ilazana fa tena makany am'le fahombiazana ny fitsarana de zay fenitra zay na norme zay ahako anatin'le izy zay no miaraka am'le programme zay remise en confiance sy ataontsika hoe fanatsarana angamba zany ny image n'le na ny mpitandro filaminana na ny fitsarana na ny gouvernemanta amin'ny anina fanatsarana zay image zay tokony ananany ny programme de le izy koa tokony ho hitan'ny olona koa ny hoe manahoana moa ny vokatra azo ny vokatra azo anatin'le satria vokatra le vitan'ny olona hoe vokatra azo dia am'izay fotoa zay mba mety saly any na fa hoe toto mahomby tokoa le indicateur de performance an'le zavatra atao zany tokony ho hita
mba hampatahotra koa le olo le hafa zay mbola mety hoe lina ao anatin'ny an'izy zany hoe le modalité de misy programme zany ao anatin'zay de modalité de mise en œuvre le programme tsy voatery hoe ino resahana foana fa sainga misy ny indicateur de résultat ny tondrom-pilazany ny vokatra de ny tondrom-pilazam-pahombiazana am'le ezaka zay atao iny zany no tokony avoaka ao anatin'ny serasera ao anatin'ny falabiazana dia iny am'izay fotoan'zay a no manatsara le fahefana sy ny asa ny fanjakana ary nidrindrina koa mba ataontsika hoe mipesy fiadena mandresy lahatra am'lay mpanao ratsy hoe efa tena misy fahombiazana ane le fanjakana am'izao fotoan'zao eny ary manapetra ihany ny fotoanantsika efa faraparana sady lasa ny fotoana na de betsaka aza maro ny hevitra tianambara tsy hainy tsy ankasitraka atsika rehetra aloha zany no vahiny teto amin'ny mikolo hevitra tamin'ity zoma alina ity antenaina fa mbola isy ny sehatra hafa loha hevitra hafa afahantsika miaraka manao hevitra indray satria be debe ny mbola tsy voalaza ao anatin'izay rehetra izay ankasitrana ihany koa ianao any atokantrano any niaraka taminay tato anatin'ny fandaharana manome fotoanao atsika ho amin'ny heriny toy izao indray isaky ny alahady amin'ny ray ora ny famiarenana ny mikolo hevitra ny tsy tokony adinotsika rehetra dia afaka mandray anjara avokoa eto amin'ny plateau an'ny Cool TV sy ny Cool FM isika olo-pirenena rehetra na inona andraikitra na inona asa na inona toerana misy ny tsirairay sy ny toerana ny evin'ny tsirairay misy ny sehatra ahafahana mifampiresaka momba izany ety amin'ny FIB ny Cool TV sy ny Cool FM mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny herinandro indray veloma tompoko lasy tompoko vavy